Akizao vidéo voalohany anatin'ny saison 2 a, miaraka amina vahiny vaovao a, nanomana zavatra be da be a, dia adiniko daholo zavatra saiko tenenina. Teneno fotsiny le zay tokony tenenina. Alohan'izay aloha, bonjour. Vidéo voalohany anatin'ny saison 2 a, sy concept efa nisy sakay, tsy mandeha rery ohatran'ny tamin'ny farany fa mandeha manana vahiny anakiroa, dia tsy iza izany a, Paty a, tsikitsiky tsara e, dia Mickaël, aza mitsikitsiky be loatra. Dia mitsikitsiky be Paty. Tsy azoko. Tsy maninona. Azavaiko, anatin'ity concept ity a, efa ohatran'ilay concept teo aloha teo ihany a, hanandrana sakay izay a, miala amin'ny zara raha masiaka ka hatramin'ny masiaka indrindra. Tena zay a? Tena zay. Ie. Sao dia aty manomboka be. Ah, ato, alao atomboka io manao erreur indray mandeha zay, tsy atao tsiny. Tamin'ilay vidéo teo aloha, tsy ireo sakay nampiasainay satria hitanay hoe tsy ambony ilay niveau tamin'ilay farany teo an, dia nandramanay nampiakarina ny niveau tamin'ity, dia mety hoe ohatrohatry ny ahoana. Androany zay vao hanandrana an'io sakay io an, zay vao hisokatra ireo sakay ireo an, dia samy hi-découvrir an'ilay izy zay, dia samy hi-réagir an'ilay izy. Ah, ho alamiko kely ny fandaminana an'ilay point. Il y a 5 points ho an'ny sauce rehetra. Il y a 7 sauces, izany hoe 7 fois 5, 35. Marina. 7 fois 5, 35, miala miainga amin'ny 35 points daholo izany tsika manomboka izao a. Dia misy ronono, verana ronono eo alohantsika. Io a, tsy mihetsika amin'izao, tsy ho fenoina intsony io. Tsy ho fenoina c'est-à-dire hoe tsy ampy io a, hihena io. Raha rehefa isaky misotro an'io dia moins 3 points. Moins 3 points dia tsy hitombo intsony ny sao, tsy manampy intsony izany. Io izany mila tsitsiana mandra-pahatongan'ny mandra-pahavitan'ny manche anankifito. Izay resy a, izay mi-abandonne a, efa naman'ny resy. Anankiray ihany no mandresy a, dia izay mandresy a manome gage amin'ilay anankiroa resy. Mbola tsisy nieritreritra gage zay fa vao teo daholo izany zavatra rehetra izany vao noeritreretina. Hanomboka. Takalon'izay aloha. Ndraso aloha. Fa i Mickaël anie tokony haka ny kely indrindra zany amizao. Tia anah. Tia anah. Dia du coup ny anah tsy nihetsika, ny anah zany nety foana hatramin'izay. J'étais. Non en fait. Bonne chance. Fa ahoana? Le 3 points ve hoe isaky ny gorgée? Isaky ny gorgée. Zany hoe Zany miainga hoe raha vao mandeha. manomboka atsy fotsiny ry 5 points zany ry ka manao gorgée roa ry dia moins 1. Mathématiques mec. Gorgée iray. 5 moins 6. Ah, moins 1 ny manaraka. 20. Donc, mbola tsy azoko be izy hatramin'izay. Tsisy azoko hatramin'izay. Fa zay koa mila raha ohatra ka afaka hoe gorgée iray le gorgée iray, ah vao miainga indray na mieritreritra hoe miainga le vera. Dia raha tsy mipetraka, raha vao mipetraka iny dia efa zay aloha moins 3. Satria mety hoe laniana anatina gorgée anankiray dia moins 3 fotsiny fa tsy manana ronono intsony izy mandra-pahafaran'ny partie anankiray. Mety. Zay isaky ny miainga ny vera zany an, isaky hoe dia moins 3. Hanomboka ary tsika. Ary raha ohatra ka manampy ronono an'olona dia mahazo plus 3 zany. Ah! Ah, ok. Bon, hanomboka manche tsika. Satria izy irery ny vehivavy eto amintsika eto. Avelantsika izy handraraka ny sosony. Samy mamosavy ny tenany io an. Eh, fa Inona ny anarany? Jalapeno. Jalapeno. Jalapeno sy date. Tsy hitsy ngamba mety mahita akaikikaiky. Na Date. date kay. Date. Inona moa? Aminay an, aminay telo an, je pense hoe Mickaël mahafantatra kokoa mombamomba ny Enga anie. Dia- Tokony manazava kely aho. Iny atao hoe sakay Lasa. masiaka iny. Maitsomaitso ny loko efa lasa, manao anjaranao. Ah, jalapeno anie ohatran'ny hoe tsy lany lany Madagasikara e. Mbola tsy nihinan-tsalam-bilona. Tena mitovy amin'ny fofona tsy lany Dia miasa iny bilona. daty dia amin'izay izany mba. Tena za ve tena tsy mazaka sakay re, tsy azoko hoe mba maninona mamorona concept zao. Tena concept. J'ai peur, hein. Ohatran'ny ahoana ny quantité an'indray? Atao fotsiny hoe mba hihazo tsirony tsara ndry. Ah, atao fotsiny hoe mba mahazo an'indry. Ho laniana angaha ty anankiray ty? Tsy voatery laniana. Tsisy miraraka e. Ataovy ady gasy. Ah, idio kely aloha dia ahotsano ilay izy satria misy an'io zavatra io. Lasa. Asio sakay kely. Oay tena mivoaka be. Mety amin'izay. Ahotsano ihany koa raha ohatra ka tsy mety ka. Kely loatra kosa izany e. Teneno rehefa izay ary. Oh, Mika. Ya, mety ka. Mety. Satria izaho tsy Ka elahy. Ao ary. Asiana ny anatiny. Ty anankiray ty. Tena. Ah, lekako. Eh, eh, maty eo elah. Mbola Fa maninona no hoe maty? Boka aloha fa Mbola quantité voay. any. Nenah mbola betsaka kosa. Ne, nenah mitangorona amin'ny toerana. Hanomboka? Hanomboka. Matahotra. Za koa. On y va? 3, 2, Bronze. 1. Ampy an. C'est sucré. C'est très bon. Matsiro tsara izy Ka datiko. Tana. C'est très bon. Retournement de situation. Ouais. Sao dia hoe hanangona sakay eo dia avy eo tsy nendry izay no tena nety. Hanangona sakay eo dia. Sotroina amin'ny ronono zao zany tsara be ry Paty. Andramana e. Andramana e. Sotroina kely ilay ronono e. Non, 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 non. C'est pas bête, hein. Ity zany entiko mody. Tena tsara be. Comment ça, mon ref? Ah. Tsisy masika mihitsy na kely aho. Tsy kosa e, misy zavatra manaikitra kely ihany fa tsy ça va. Sérieux be, tsy maheno ve nareo? Za ve tena maheno zany. Bon, manche 2, afo anaky zay. Manche 2. Tsika aloha, ela tsy maninona, merci. Scotch, efa mandeha moa io a? Efa mandeha. Scotch bonnet zany, tsy haiko zany. Scotch bonnet. Misy scotch ve zany? The Caribbean Spice. Inona le Caribbean Spice? Manana avis. Eh, spices from the Caribbeans. Avy any amin'ny Jack Sparrow. Vert no nohanintsika teo dia ity bleu indray. Bleu, couleur bleu. Fa rouge ny ao anatiny. Afo anankiroa. Tsy haiko hoe niveau an'ilay izy zao, tsy fantatro hoe inona niveau any sur l'échelle de Scoville. Tsisy soratra mihitsy, tsisy information. Bon, tonga Mickaël indray. Ataontsika manao ohatr'izao indray. Hatreto mbola 35 foana zany point. 35. Fofonina kely aloha zany. Ny odeur. Sokafako. Tsy mety misokatra ve? Mauvais signe. Le bandy maladroit ndry reto no natao. Ouais. Aha. Tsara. Ça veut Inona dire koa quoi? zany? Aha. Dia fa maninona Mickaël no omentsika voalohany nefa izy mazaka? Ouais, tokony izany ny règle. Izay manokatra anazy mi-définir ny habeany. Ny quantité. Zay, atao zay a, zay quantité ataony manokatra. On est foutu. Tena marina. Fofona e? Non, mbola ça va zany e. Mbola le épice no betsaka amin'izany fa tsy le sakay. Ohatran'ny fofon'ny ary no natahorako kokoa. Minoana. Oui! Oui! Mba te foutu kosa e. Ah, tsy raiko ilay quantité an'i Mickaël. Ataovy ohatran'ity raha Ohatran'io mafy zany, be. an. Raha mafy be dia ohatran'ity atao. Mba Tapina kely zany nenahy. io ve? Mety io. Mety io. Alefa sa? Raisina ny lahy. Lasa a? Oui, alefaso. Ah oui. Manomboka tadidinao hoe tsy masiaka daholo le sakay. Tena tsara. Fa le tsiron'le un tsara kokoa. Fa tsy atao kely ohatran'io. Ouvre la bouche. Ah voilà. Atao betsabetsaka. Eno aloha hoe ty masiaka noho iry. Tena iry. T'es sérieux là? Tena sérieux be. Be loatra kosa ny ararako Mickaël. Mbola voarona zay e. Pause. Tsisy. Play. Là au moins zay mahafaly anahy mba misy niveau le zavatra hohanina. Dia izao za fantatsika hoe mila atao betsabetsaka ilay izy fa tsy atao ohatran'ilay sakay gasy. Miha miakatra anie le niveau e. Tokony ataontsika be dia be dia mihamena mihamena mihamena. Nino anie? Bon. Nino zany aloha? Tiako entiko mody. Quantité an'le hohanina. Manala le verre samy. Manche manaraka. Mbola masiaka misy papier hygiénique ito. Non, bon. Dikan'izay manomboka eto aho, eto amin'ity foana amin'izay io. Aotra zao ity zavatra ity a. Défaut de, on verra. Manche manaraka. Sakay manaraka. Za manokatra aty zany zao a. Chipotle and pineapple. Ah, mety mamy ty. Pineapple. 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 Pineapple, pineapple. Pineapple. Ah, trois feux. Pineapple. Ah, trois feux. Fais-moi plaisir, lesy Mathieu anaty montage any, tsy maharitra. Nope. On va zaka ny manokatra an'ity. Ok aloha. Za a, Taty a, Mickaël a. Taty a, matoky anao aho amin'ny farany e, calme ianao a. Arakaraka izay fahazakako an'io alohany io. Fa ahoana? Ah, aty afaka. Alefa, alefa, alefa. Ao ary. Tsy tokony nahotsany lava aloha ilay izy. Ao ary. Lasa le sakay fotsiny azo an'la amin'io fa tsy mba azo an'le mba pineapple lehilahy. Ao ary fa tsy ao ary papier hygiénique. Efa tsy maninona. Ndry ne mihinana ataoko be dia be. Hein? Mitovy amin'ny zavatra ataoko anie no ataon-dry e. Mikael no ataontsika farany. Zavatra ao dia atao be dia be hoe. Dia avy eo ne hanampy daholo ihany indray rehefa tsara le izy. Ka le izy anie tsara e. Mikael aza tonga dia hanao be dia be. On y va. Prost les copains. À la vie ou à la muerte. Andrao tsy mahay mitsiro intsony ny lelako. Tsara be. Tsy mahay masiaka. Mahay an. Maninona no mahay? Za mbola tsy mahay. Tes papilles sont morts. Tena tsy mahay anao? Nareo ve mahay? Non, pas encore. Mahay anao hoe misy sakay. Ka tokony atao betsabetsaka ilay izy nefa ilay izy raha tsy. Misaotra. Izy ny miteny hoe maheno e. Ka ilay izy tsy masiaka be hoe masiaka be fa maheno fotsiny hoe masiaka noho ilay anankiray. Ça pique. Mandreraka be aloha tsy maintsy manampy koa satria bonheur. Encore un peu plus, encore un peu plus. C'est lui qui veut pas. Voilà. Non, masiaka kokoa ty iray ty noho le iray. Fa Ça m'aide pas. Ah, ah non, tsy masiaka kokoa io noho le iray. Mbola le teo aloha. Ohatrany any masika loatra. Ie. Ka avetrika le teo aloha. Za indray zany manokatra. Manche firy tsika? Quatre. Quatre. Ça va. Mbola velona aloha tsika, mbola tsy nikitika. Fa atao betsabetsaka kosa amin'izay rehefa any. Zay ary atao betsabetsaka ndry. Alao fenoina tsara mihitsy le. Anaran'le izy pineapple. Habanero tomatillo. Efa nihinana habanero tsika teo? Efa nihinana ve? Non. Fa ty. Ay, mbola tsy nihinana habanero. Ay. Là vraiment on est mort. Fa le habanero efa henoko hoe masiaka hono. Io an, quatre feux. On y va. On y va. Akao ambonimbony tsara. C'est parti les amis. Tsy adino ny concert ny tsara. Zany kosa aloha tena ne ohatra fofofona sakay kokoa zany. Tsy adino ny concert ny équipe technique teo, atao ambony ny Ny akoho. Ambony kokoa noho izay. Atao be da be ozy izy Michael. Ataovy ambony kokoa noho izay. Aba? Manasa tapis ndry rehefa avy eo. Tsisy ny tapis. Za tsy hanao vidéo hiaraka aminareo tsy. Soit tu suis, soit tu sors. Mais moi je Il dépasse. Good luck my friend. Awa. Ie, ie, ty androany. Allez va. Un, deux. Trois. Maninona tsy laninareo? Za rery ve manana hoe tiako be le izy? Tsy maintsy lanina nga ty? Tsy lany indrindra. Tsy lany limbilahy io ty a. Tiens, c'est bon. Masiaka le izy an. Masika be. Tsy be kosa e. What you say? That you only meant well. Ça reste dans la bouche, ça brûle. Oui. Mais qu'est-ce que vous voulez de plus? Que ça saigne? Mbola tsy mampitomany, toi tu pleures? Non. Ah, non, il pleure plus. Efa maina ny ranomasony. Tena zao va? Je suis pas trop. Je suis vraiment tenté là, mais non. Ouais. Mama zany avy. Andraso. Sady. Elah koa zaho mandraraka. Tonga dia Ah oui, za mandraraka. Tonga dia mitohy a. Manche Cinq. 5. Respire mec. Fora la sauce et verse. Oui, vraiment. On a mis un mouchoir. Ah non. Bon. Ghost peppers. Hein? Ghost ao. Ouais, dia ohatran'ny tery efa tady feno le. Ndazo aloha ty 4 le teo a. Oui. Ty 5 et demi. De ty 4 et demi. Miakatra kely. Ghost peppers. Non, mon ghost. Hein? Poivre, poivre, fantôme. Pepper amba. Tena tsy hainareo zavatra mandalo ao am-bavako. Ny ao an-tsaina zao no tiako ho fantatra. Comment ça va se passer? Ohatra le teo ihany a. Tu vas nous tuer là, hein. Tena alefaso. Allez, Voilà. tu restes, Michael. Comme ça. Feza nandraraka farany teo. Ça. Fa maninona nataondry ohatr'izao le ndry? Izy ny tena hoe ataovy betsaka ko. Faut plus jamais écouter Miguel. Fety. Haiko raha ngamba manao an'izany e. Non, mais Fa ahoana aloha ny lany aty amin'ny début aty tsisy irina dia ny farany jereo. Ato aninana, tsy manino. Ok. Lasa. Oh, kali. Matahotra amin'izay aho. Matahotra ve? Ohatran'ny fofona. Tsy ny fofona marina ity iray ity. Saucisse. Ah, isa. Roa. Roa. Ça détend. Attends jusqu'à la fin, mec. Mandreraka ilay mantako farany amin'ny farany iny. Ouais. Iny. Iny izy. Iny izy. Non, mais c'est bon. Ny tsy azoko hoe izy ny tsy mahataty sakay indrindra dia izy namorona émission mihinana sakay. Aty an. Oui. Tonga le izy. Ouh, ah, c'est bon. Tsy mazaka sakay. Non, any amin'ny farany le izy tena il faut attendre la fin. Ty koa mody any aminahy ty. Bah, il y en a quatre. Mody aty aminahy. Il y a tout qui rentre chez toi là. Ty ameko an'laka ty le mbola zakany. Le voalohany. Le faharoa. Le faharoa za. Le izy ohatran'ny hoe misy vovoka mafafafy zany eo amin'ny tenda. Ny anao ny lelako ny zakako. Aiza aiza aiza? Za mbola vonona be. Commentateur mihitsy. Ah, tiens. Anah zao mandraraka. Za mitehaka. Action. Zay. Bon, alohan'ny farany. Bilan an'le anaky dimy voalohany teo a. Manahirana. Manahirana miara-mihinana sakay aminareo. Moi j'en veux encore. Hitady zavatra mafimafy ho an'i Mika manaraka. Azafady. Bon, inona manaraka? 5 5 5 5. Trinidad. Scorpion. And Clémentine. Clémentine. Zany hoe a, mampikevikevy koa zany. Clémentine tokony mampikevy. Non, Clémentine mamy. Mamy. Bon, j'espère, hein. Mais comment il nous regarde aussi, hein? Mais oui, c'est clair. Hehe. Jerena e. Ah! 5, 5 total amin'izay dia zay kay maha plus an'i ry. Eka. Inona ty la te handraraka sazy e? Trinidad Scorpion and Clémentine. Manomboka anazy tsika. Manche faha enina. Efa nanina. Firy le afo? Afo anaky dimy. Mba hisy ihany ny lelo fa mitrokatroka be eto. Alefa. Akaro anabo tsara. Anabo tsara antsika iaby e. Hipetraka, ie hipetraka. Tiens, c'est pas une bonne nouvelle rehefa tsy mety miraraka ohatran'izay izy. Ouais, marihatra kokoa ilay izy. Ilay sipa kely. Bon. Inona vaovao Mickaël? Oh, misy débat. Non, moi, c'est, moi je me ravis. Tsara ilay izy. Atao pub ve ny asiana pub marina ve? Pub ana inona? Instagram monsieur. Mba fantatrareo marina ve iza ilay Mickaël? Rivolgete a lui lo sguardo e vedrete come sta. Je crois que je vais me faire des ennemis avec cette vidéo. I don't want peace. I want problems always. Teneniko hoe zany. On a bedroom, bedroom, bedroom trip. On a bedroom, bedroom. Ny zavatra hitako fa normal be amiko sy logique amiko a, nefany a tsy normal amin'olona. Tsy miteny za hoe zay ny marina, hoe ny anahy ny marina, na ny anahy no tokony ho izy, na ny anahy no tokony atao a, fa zay hitako fotsiny hoe normal be amiko le izy a, nefany c'est pas le cas pour les autres. Zavatra tsikaritra a, tamin'ny mbola nipetraka tao amin'ny dada sy neny a, be da be ny olona tonga tsy miteny akory hoe ho avy. Dia jereo ny anazy dia jereo ny anazy. Ah, ah, forcena be. Fa maninona forcena-reo? Ka amin'izay Fa iza moa zany nandraraka an'io? Ny elah no nandraraka voalohany. Za no misafidy quantité le. Zay, voilà. En fait, c'est beaucoup trop. Bon. Lasa vatony. Oh, haiko. Ohatran'le hitanareo le sakay eny Majunga? Ah ouais? Non, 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 non. Tena za koa nanaikitra be. Tonga dia ao ary isa roa. Jesosy ô. Non! Le respect. What? Za tsy mahasahy. Faut finir. Non? Manana na. Masiaka le izy a. Tena masiaka le izy. Tena masiaka le izy. Fa en fait fetsy be zany reto olona manamboatra an'ireto satria raha le sakay fotsiny no nanaovana anazy dia tonga dia masiaka be fa le clémentine mampidina an'le izy avy eo. Non en fait le clémentine ny heno voalohany. Avy eo. Avy eo lasa le tsiron'le clémentine dia hozy amin'izay le sakay. Je suis là. Mais oui, c'est clair. Mamay be, mangiragiraka be ny vavako. Tsy afaka miaina satria rehefa vao miaina dia vao may mafana. Nahazo asa vaovao ary reto a. Inona ty mampijaly teny ty? Dia ameko an'lah koa ny elah. Tonga dia moins 35 elah. Za re ve nanao gage ao an? Za ameko hatramin'ny farany ty. Ny mahatsara an'ilay izy an, tsy haiko aloha ny fa ny tsapako hoe rehefa avy le mihinana dia mahery be le izy an, dia avy eo vetivety ihany dia midina. Normal raha tsemboka idin'la daholo ny varavarankely. Tsara le izy. Le 5 ty an. Soa fa eto akaikiko eto ty zavatra ty. Fa maninona reo mazaka sakay be reo? Non, c'est fort. Tena hanao enquête momba ny olona iray inviteko manao zavatra zao. Mais c'est fort hein. Fa rehefa mihinana sakay, problème anah zao mihinana sakay dia le any aorianan'ny lela ny ipetahana an'le sakay. Rapide be ilay manche manaraka. Maninona an'lah manche manaraka? Zay vao henoko le izy. Haa! Haa! Manche manaraka. Andana aloha! Ay. Zay le nandrasako. Menamena be le lalao. Zany ve? Why are you gay? Tena kahiny mihitsy io. Oay e! Bon. Vonona? Vonona? Oay zany atsembohana. Vonona? Tena zay koa tsy manina ve ndry? Sa mitazona be fotsiny? Non, ça va fa. Bon, manche manaraka. Manche farany, arahabaina nareo tonga taty, arahabaina surtout tonga taty am. Mbola misy koa zay. Zay. Alefa. Iza mandraraka ny farany? Za. Fa manina? Alefaso. Elah lesy a. Ah, alefaso. Elah teo za zao. Ay, amizay zao. Alefaso. Carolina Reaper Blueberry. C'est qui Caroline? Dia ampiseho an zareo hoe inona le Caroline. Ah, 5 Sakay plus. 5 plus. Tcharam. Sakay premium. Tena henoko le izy. Mbola le. Ça va ny fofony. Ça fait pas peur. Tout me fait peur maintenant. Ah tiens, ouais, feno ny oroko. Zay quantité anaovako azy eto, on va faire plus dur satria tsy nihetsika mihitsy le ronono. Eny tompoko. Iny a! Teny aho zay a! Fantatrao moa hoe mahamamo ny sakay? Ay. Za rehefa tsemboka. Efa mamy mihitsy ay. Ah tiens. Mety kosa io e. T'as fait le double. Bon les copains, tandremo maso. Il y a toujours dans l'exagération. Mais oui, c'est clair. Fa maninona e, ampy zay zao e. Vonona? Vonona. Fa ahoana? Mba aloha jerena le efa. Olha, farany izy ma. Farany ty. Aza mihaino. C'est pas bon. Dia, oh, aza. Aza miaina hoy izy. Izy no miaina be. J'ai regretté. Ouh, hey, continue misy rivotra avoaka sy. Faly aho milaza aminareo fa marina le amin'ny dessin animé. Ie, tena miha. Tena tsapako be le sensation-na rivotra mivoaka. Ah tiens. Zay vao henoko le izy. Miala. Misy ronono te. Là, je suis content. Cambio. Question Ao de aloha dada. stress, tout chaud. Coucou, tana, viens comme tonton. Eh, eh, alao reo zavatra reo. Ty masika. Masika be, lala aloha makany amin'ny neny. Masika. Pepe, Pepe tonton. Jereny amin'ny neny iny. Avy, avy Pepe, avy. Eo amin'ny dada. Ok. Farana. Farana. Si tu le veux. Ok aloha e, ok aloha, ok aloha, ok aloha. Je vous assure, hein, efa nana le tamin'le ninana le pâte masira, ça aide vraiment. Tena tonga dia miala vetivety. Yaourt ny haingana indrindra. Ndana vidiano yaourt. Ah, ronono aloha be. Tamby. Coucou. Any amin'ny farany mihitsy vao mamehy ohatr'izay ilay izy. Ie, iny aleo André. Tsy mahazo. Misy tsy mahazo ny anankiray. Oay re ty e! Zao ty. Eo rehefa mihinana ilay izy faharoa tsy dia maninona intsony. Efa dombo le nerf. Tsisy an'izany. Le dombo mihitsy no domboin'le sy may indray. Le dombo mihitsy zao may. Zay efa dombo le nerf. Ah, je pense hoe ohatran'ny tsy nilelako intsony hoe miaka-teny e. Fa ara-tendako amin'io miaka-teny. Lelako. Tena tsisy hisotro ronono ve nareo? Ny fantatro fotsiny hoe za tsy hisotro fa zakako le izy. Masiaka le izy an. Aty an. Sotroina ronono. Amin'ny firy izany ity zavatra ity no vita? Efa farany ity. Hanao fahatelo farany mihitsy aloha. Za koa Mikaela azafady. Iny amin'izay tsy mahavita manapaka intsony aho. No. Wait. Wait. Wake up to reality. Aza fonofonoina eo e, efa nampoiziko isa-maraina izao, iny foana no miantso anao, izy iny hoa! Hein? Sao dia averina fahadala? Fantatro nefa mampa... Fitaoko mena fatinao ianao a! Tenenao aza! Ny équipe technique hanandrana sakay daholo avy eo, toy izay ity farany ity raha mazava. Atao mitovy amin'ny quantité antsika. Atao mitovy amin'ilay quantité nohanintsika teo. Bon, vita. Tsy hisotro mihitsy ve lahy? Tsy mety izany, mila ampiana farany izany. Ampiana farany. Lesana ihany io. Za aloha efa au point an'ny max-ko zay e. Mety misotro amizay raha mbola. Ampio an'ilay faharoa zany. Inona ilay le taloha farany? Aa tonga dia io ihany ko. Cocktail n'izy dimy. Tsy cocktail. Ndana aloha ialahy manao footing kely manodidina an'ity hanina ity. Mais mec ce n'est que du piment! C'est tout. Bah ouais, logique. C'est le diable. Pourquoi on a inventé des trucs pareils nous aussi? Pourquoi vous inventez des trucs pareils vous aussi nefa ny vidéo an'lah le izy elah ny tarika ny. Zaza be dia zaza. Marary ny nifiko. Nifiko eto marary. Manaikitra hatrany amin'ny nify ve? Manala aretina nify ny ronono. Raha ohatra ka manao an'izao nareo a, raha adinareo, idinareo entre ouverte ny molotra dia asianareo rivotra mivoaka dia nareo hoe mamay. Ah ouais? Mamay ny rivotra avoakanareo. Ino lesy a? Tena la. Za koa tena misotro raha ohatra ka tsy zakako intsony tena ty. Fa manana gaz omena nga nareo? Jerena l'équipe technique e. Ohatra tonga de hoe mais qu'est-ce qu'il faut? Coucou tamiko. Tandremo sakay a. Ie, tandremana ny sakay. Tia an'i dada. Dia ndana aloha maketsy amin'i neny fa tu as fait caca toi? Les enfants ça fait caca. C'est normal. Non, c'est le piment. Non, c'est pas le piment koa e. Tsotra tamiko dia gazo an'i Michael. Lefa isa. Roa. Aoka aloha aza miteny an'ilay telo. Tsy telo. Vonona. Miara-mihinana kosa amin'izay an. Tena mahasahy manao gazo amin'izay kosa. Un, deux, trois. Malaina be hampiditra an'ilay any am-bavako. Manao gasy nefa tsy mety tsara. Gasy hono. Kivy be le équipe technique. Eh, fa maninona no tsy manaikitra be ohatran'ny tamin'ny voalohany? C'est vrai. Ah. Le izy an, hitanareo ve le izy ohatran'ny hoe, le izy tsy masiaka fa ohatran'ny hoe misy vongan-javatra tsy haiko e, tsy masiaka izany fa hafahafa. Hafahafa be izany zavatra izany, tsy normal hoe sakay ohatr'izany e. Bon. Ohatran'ny nahita tsirony tampoka. Ny hatsembohana efa mipatrapatraka, ny ranomaso efa hilatsaka mbola lasa. Tonga dia ao mental efa vavony koa mila tazomina. Nao fa tena tsara le izy. Ny lela anie mety mazava fa vavony zany tsy mazava e. Bon, c'est très bon. Ny anah ilay voalohany sy faharoa tena nahababo anah ny tsirony. Ny an'ilay faharoa no nanomboka nanaikitra anah. Ilay voalohany ça va. Ty efa anah moa Nanomboka teo amin'ilay fahefatra ilay izy, nanomboka tena Max. Ny farany ity an. Tokony atao savosa io. Atao savosa. Tsy tianareo. Zay an. Misaotra an'i Patrice Michael an. Niaraka nanao vidéo tamin'i Max. Tonga teto amin'ny plateau an'i Max an. Misaotra anareo rehetra nanaraka vidéo an. J'arrive pas à articuler, bravo. No namoaka anazy. Misaotra antsika rehetra rehetra nanaraka vidéo an'i Max a. Mahay an. Abonnement an. Dia aza adino mi-abonner ao ambany ao an. Na etsy ambony etsy. Respire. Na etsy ambony etsy, na ato izany, na ato, na ato, na ato. En fait tsy haiko intsony hoe aiza le bouton fa abonnez-vous fotsiny an. Quelque part. Ka nahafinaritra anareo ny. Raha nahafinaritra anareo ny zavatra hitanareo an, dia soraty ao fotsiny hoe mbola ampio ilay sakay. Sans commentaire. Non. On reste fiers. On est des bonhommes. Des bonhommes. Hein. On est des bonhommes. Patty, hein. World of Patty en Facebook. Michael, hein. Grand maître amin'ny opéra. Baritone ao amin'ny Wien Opera. Wiener Staatsoper. Wiener Staatsoper. Ho apetrako ao anaty description ao daholo mombamomba an zareo an. Sûrement nisy extrait an'i Michael teo, tsy haiko intsony, tsy tadidiko intsony an. Visiteo ny YouTube an, ny YouTube, manana YouTube ve Michael? Ouais. Ouais. YouTube Michael an, manana YouTube ve Patty? Mbola? Non. Manokafa amin'izay YouTube. Dia Facebook ny World of Patty. Manasa anareo indray amin'ny vidéo manaraka. Vu que décembre ity vidéo ity no mivoaka, début décembre efa manasa, efa mi-fêter joyeux Noël anareo sahady indray an. Joyeux Noël! Mirary fety sambatra anareo an, amin'ny vidéo manaraka. Ciao! Abonnez-vous à ma chaîne si c'est pas déjà fait, parce que s'abonner, ça troll le cul.